Viens juste de me réveiller, c'est quelque chose d'important. De zarazarao, ataovy be dia be tsika mijery an'ity vidéo ty a, fa important be ny zavatra teneniko anareo a. Atsofo ny chaîne sy rehetrarehetra fa zavatra important be ny teneniko anareo a. De mila mieno attentivement daholo nareo tsirairay avy. Atsovy ny Gen Z, atsovy ny vahoaka rehetrarehetra, ataovy partage au maximum. Zareo za rehefa manao boule de stress de tonga de là je suis stressé au maximum zany a, de tonga de manao an'izao boule de stress ohatra foana. Je suis stressé, ça veut dire, alors que je suis en vacances et ça me stresse la situation à Madagascar. Verina indray ny boule de stress. Du coup atsovy daholo ny olona rehetrarehetra, atsovy ny Gen Z, atsovy ny olona rehetrarehetra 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 zay fantatra anareo. Salut Safidy. Fa hanomboka resaka important be za, surtout a momba ny Gen Z. Atsovy daholo a, atsovy daholo ny atoko, ny akatso, ny asedu, ny rehetrarehetra miantso a. De mila mieno tsara hoe ahoana mila mitsangana, mila maka décision. Donc atsovy daholo, atsovy daholo, ataovy partage, ataovy partage a, ataovy partage ty vidéo ty a. De atsovy daholo a. Fa zao ny fika ao ambony ao a, de fika maloto be, tena maloto be io. PM natolotra io a, de ny député an'ny TIM nylaza hoe, satria olona ny TIM mihitsy ny any resaka tamiko, député an'ny TIM nylava hoe nasaina nanasony feuille blanche. Ce sont vraiment des vrais bleus. Ianao tsy afaka manao sonia mihitsy ny a feuille blanche, na izy io avy any amin'ny, avy any ambony ozy izy, avy any amin'ny fidèle sy avy any amin'ny andrianitra kobonareo. Donc a ianao nefa tsy afaka manao an'izany hoe sy ny feuille blanche zany. De hoe ny pays i Ravalomanana hono ny teny, nefa Ravalomanana tsy niteny an'izany. Nasain-drareo nanasy feuille blanche. Avereniko aminareo, nasain-drareo nanasy ny feuille blanche. Misy irrégularité zany a ao anatin'ny choix an'iny PM iny. Raha ohatra zany hoe misy vote, raha ohatra hoe nisy huissier sy ny tariny a, de normalement annulena ny safidy an'iny PM iny, hoe miala zany a iny PM iny, satria misy irrégularité ny zavatra nataony véhicule tao anatiny. Hoe za efa niara-ny asany taminao Ravalomanana, isaky mihetsika de zay foana ny teneniny zany a, olona nahita. Donc de eniky dommage, efa niteneniko hoe ny olona akaiky Ravalomanana, ny lehibe ao a, maloto be. De io tele io hitanareo io a, mbola tsy nisy ny mouvement Gen Z, nefa niteneniko hoe ovao ny birao anao a, ovao ny olona miaraka aminao a. Fa na de ny olona, na de ny jeune TIM raha tsy maharaka ntsony le cause a, satria misy olona ao a tokony ho asorina, ary fantatra ny Ravalomanana tsara mihitsy izy ny tokony asorina, tokony ahongotra. Donc a zay a no nahatonga le PM io a voafidy. Safezany a misy irrégularité ao anatin'io zavatra io a. Fa lesiny natao nareo rehefa ohatra zao hoe miditra amina affaire politika zany, amin'ny voalohany a, ny olona ny hoe andeha, rehefa hoe voafidy iny, amin'ny voalohany ny président no miteny anareo, na hoe ny maire ny teny anareo hoe tia sy avinareo. Ohatra zao hoe conseil municipal, rehefa izy mitady hoe allégeance, ty fay fotsifotsy ty sy avinareo a, am'izay afaka manala anareo amin'ny démission, peu importe hoe oviana. Et encore rehefa izy zay ny despotique, fa tsy mila, tsy mahazo manao sonia mihitsy taratasy fotsy, tsy mahazo manao sonia mihitsy taratasy fotsy. Marc Ravalomanana ka tim, je parle de Marc Ravalomanana, ny de manoteneniko hoe Marc Ravalomanana, ny ao amin'ny TIM-any ao a, ny olona ao anatin'ny parti politikany a, ao amin'ny farany ambony ao misy tsisy ilana azy. Tadidio tsara fa raha fidèle na mankalala tiana be ohatr'izao. Raha nareo mahita ny anazy, raha ohatra misy olona miteny de asa tsy maintsy gadrana, fa raha ohatra le fidèle no miteny tsisy managadrana satria namale Lalatiana ohatr'izao zay. J'espère atsofo koa ny président de la République ianao an'ity zavatra teneniko ty. J'espère que monsieur le président tsy ampidirinao anaty gouvernement anao ni le Antitra, ni le fidèle, ni le olona anankidimy mipropose ny Siteny, satria efa fantatrinareo tsara mihitsy hoe fika maloto no tian'le Marc Ravalomanana, le Mamy Ravatomanga atao. De plus, mbola tsy vita ny tantara tsika. Génération Z tsika ina reny nanao an'ity manifestation ty de misy demande que locale, de misy demande nationale, de misy karazana demande rehetrarehetra, de misy mandeha rany rehetrarehetra zao. Mila manao atoko politika efa anteneniko anareo. Nareo rehefa tsy mety hoe hiditra amin'ny atoko politika ny olona, de manaova atoko politika na de olona tsy fantatrarany eo alohany eo anatin'ny tetinareo de manaova atoko politika, satria angalariny olona rehefa treo ny asanareo, na koa hoe miditra amina atoko politika raha ohatra nareo tianareo hoeno ny zavatra teneninareo, satria sûr zava raha ohatra parti politika no midiranareo, de nareo no tsy maintsy mandeha lalana alohan'ny le olona tsy niady. J'espère que ny gouvernement io misy olona niady. Monsieur le président, misy olona miady ho an'ny tanindrazana. J'espère que tsy ny olona rehetrarehetra zao rehetrarehetra zao no natsona de anina. Et j'espère que Fanirisoa et moi, on va rentrer dans ce gouvernement. Cependant, avant, j'espère que le PM, il aura déjà dégagé, satria io PM io de olona ny Ravatomanga, ary io PM io bon, ça fait firy jours izy zay no nanao anina teo. C'est bien l'arrestation, le mandat d'arrêt, tout ça, mais nous, on veut des actions, nous, on veut des dossiers qui sortent. Fa manina ny dossier rehetrarehetra niala daholo? Pourquoi que la Ravatomanga est aussi à l'aise d'avoir volé les Toyota Prado comment dit-on ça, à Iavoloha, de nangalatra ny ordinateur rehetrarehetra, nefa efa tsy ny le Andry Rajoelina intsony ny président? Pourquoi elle était aussi à l'aise? Satria on a fait rentrer le loup dans la bergerie, satria le PM io efa hanao zavatra efa hampiditra zavatra be dia be. J'espère que tu feras pas l'erreur de prendre les cinq personnes ny proposer ny Siteny. J'espère que tu feras pas l'erreur de mettre les fidèles sy le Antitra ao anaty gouvernement, satria ireny name baiko anao an'le siny fotsy. Donc j'espère que ça rentrera pas. J'espère que Marc Ravalomanana prendra des dispositions contre ces gens-là. Il y a même ni arrestation, ni perquisition, ni rien du tout. J'espère aussi que le gouvernement se formera. Et j'espère que ce premier ministre-là, il déposera sa démission. Parce que dis-moi l'autre, l'autre, et moi je vais proposer des gens. Il y a Francine. Ah, j'ai oublié son nom de famille. Ah, Francine, ça c'est des gens, hein, qui sont premier ministrables, on cherche un premier ministrable. Christina, je vous dis, elle est pas. Hein. Je vais vous dire pourquoi. Parce que fotoana tokony azony an'io fitondrana io elle s'est dégonflée. Donc les gens qui se dégonflent là, aka fitondrana zany ça sert à rien de les remettre dans le même circuit. Ça sert à rien, ça sert à rien. Ça sert à rien de les remettre dans le même circuit, les gens qui se sont dégonflés. Il faut donner aux gens qui se sont combattus et mena an'le olona niady ho an'ny tanindrazana ary ny efa teo foana ny toerana, fa tsy olona tsy niady ho an'ny tanindrazana. Fa Fanirisoa hitantsika tsara mihitsy hoe ovina izy niady ho an'ny tanindrazana, ary izy ara mbola miady. Je pense que c'est dommage hoe any Maurice izy, fa izy mbola niady ho an'ny tanindrazana. En plus, des gens expérimentés, parce que moi, je me connais, hein, j'étais élu de la République. Tsy ohatran'le Riva ny Lova Rinel hoe tsy élu de la République. Moi, j'ai déjà été élu. Fantako tsara mihitsy hoe ahoana zany miasa miaraka amin'ny vahoaka zany. Fantako tsara mihitsy hoe ahoana zany miasa amin'ny institution zany. Je suis même secrétaire général et ingénieur d'études. Donc je connais, tu vois, il y a de l'expérience dedans. Na ny vazara zany manana toky anahy de ahoana zany any ampiasana. Voilà, que du cinéma avec ce PM, il a été choisi pour garder ce système mafieux, bien évidemment, et il faut qu'il dégage. S'il est vraiment, nareo raha nahita tsy manao acte symbolique izy a, tsy nahitatsika zay dossier. Izy niara asa tam'le Mamy Ravatomanga, izy niara asa tam'le Andry Rajoelina, izy niara asa tamin'io banque BNI io a, fa tsy nametraka acte symbolique izy a, na andetika an'io banque de BNI io a, na koa hoe mbola andetika le Mamy Ravatomanga, fa mody mandat d'arrêt mody natao a, na koa hoe andeha anondro ny dossier maloto rehetrarehetra le Rajoelina. Ny olona rehetrarehetra rehefa manao dossier tsy maintsy manana version daholy nareo. Rehefa manao contrat de tsy maintsy manana version le olona anankiray, de manana version le olona anankiray. Donc a mato tsisy ininona ary tsy namoaka ininona, tsy nametraka acte, de misy amba de dikan'izay izy zay a mbola olona le Ravatomanga. Moi, j'analyse, je regarde. Est-ce que ça a répondu à toutes les questions que j'ai faites depuis quelques jours là, hoe inona daholo ny valiny tany ny teniteny rehetrarehetra? FFKM koa no nanolotra an'iny ranga eny. Fantatrinareo olona franc-maçon, olona franc-maçon zany a, c'est à contraire mihitsiny a amin'ny fivavahan'ny FFKM sy ny mpiandro sy ny mpandroaka devoly. Pourquoi maintenant napetraky iny? Pourquoi iny no natolotra? Manontany anareo a za zao nahazo ny valiny neny tim fa neny FFKM hoe tamin'inona, de manontany any Siteny fa Siteny koa no nametraka an'iny a, de pourquoi iny no natolotra? Satria misy intérêt anareo. Depuis que j'ai demandé la question, j'ai posé la question, j'ai pas eu de réponse, hein. Il était en réunion et il allait me rappeler plus tard, d'accord? Donc zay, je vous dis, les Ravatomanga, sa main est tentaculaire, les Irijea, leur main est tentaculaire, fa efa manana main mise sur Madagascar. Fa tsika no vahoaka, tsika ny vahoaka amin'ny Madagascar, tsika ny tokony tsy manaiky elingelenindreo. Zay ny teneniko hoe zao a, zay olona rehetrarehetra amin'ny teny hoe a zao ny zao fotsiny manao parti politique, tsy voatery hoe tsy tonga de misy statut sy ny tariny a, fa tonga de miteny hoe anao parti politique, mila mifandray daholo a, ny ACDU, ny Ankatso, to manao vondrona angezabe anankiray, de dao mpitondra. Rehefa tsy mahita mpitondra nareo de alève za. Moi, je peux prendre en attendant et réorganiser tout ça en attendant. Et rehefa misy olona hoe tena tianareo apetraka eo amizay a, de apetrao eo amizay le olona. Mais il faut s'organiser en parti politique, na zay olona manana aspiration koa mbola afaka makany amin'ny HVM, TIM, aza makany amin'ny Mapara, na koa hoe IRMAR an, aza makany amin'ireny, fa afaka misaratsaraka koa nareo a, raha ohatra hoe manana aspiration politique. C'est ça la base. Rehefa ohatra zao ao anatin'ny combat de tsy maintsy ny olona niady no mahazo, fa rehefa ny olona niady no tsy mahazo a, de efa misy dikan'izay ao, il y a quelque chose de louche. Et Robespierre et Marat samy nahazo ny toerany daholo nitondra ny la France, parce qu'ils ont contribué à la Révolution française. Ny zavatra ataontsika ty a, on veut que ce soit une révolution, et ben il faut se mettre la main à la pâte. Nous, en tant que Gen Z, Gen X zany, il faut mettre la main à la pâte. Mila miasa, mila manome ny heriny ho an'ny tanindrazana. Mila ny dikan'izany sady mamoaka ny dossier no mandeha no mitory zay zavatra rehetrarehetra hitanareo ratsy tamin'ny fitondrana iny a, de torio daholy tato dio a. Na de manomboka koa raha ty fitondrana ty ka misy zavatra tsy tianareo, de torio. Fa atao tard iny a, tsy maintsy hivoaka iny dossier iny hoe enao tao tsy nitory tamin'izy ohatra zao hoe tamin'ny Roberto Carlos a, vonoan'ny gendarme ohatra ao fotsiny tatatatata, de tsisy nitory le fianakaviana fa samy menatra, de hoe menakena maso, de zay mahatonga anay tsy mitory. Torio même compte mitory sous X, contre X, tsy maninona mihitsiny, fa misy trace iny hoe ha nisy namono ny havanay, de vao endrikendrika hoe nitondra basy sy ny tariny, de nolotona be tao anatin'le izy a. Je vous dis ça parce que ny dadanay a porté disparu a tany amin'ny sambo zay mbola kely, de tsy afaka nanao ininona mihitsiny satria mbola kely. Nefa io dossier io a dossier mahaloto be satria anisan'le Îles Éparses, tsy haiko na hoe ana fa ohatrany hoe nandalo tany a le sambo Gascar iny, de naletika tany. Donc a tsy haiko na nisy nandefa dossier, fa rehefa nangataka dossier za de on n'a pas voulu. Dikan'izany a tsy maintsy mitory, c'est la première chose, c'est la première chose. De nareo a, si vous ne voulez pas être lésé dans le combat, de zay mila manao parti politique zay, il faut s'organiser. Raha ohatra hoe le olona mangataka zavatra fotsiny hoe local, c'est bon, on a compris que c'est le maire qui va répondre à ça. Il faut expliquer à ces jeunes là que ito zavatra anontanianao ito a local, satria izy tsy mahafantatra hoe inona ny atao hoe politika. Tadidio tsara fa 75 % ny jeune malagasy analphabète, de azavao anazy hoe ty demandenao ty a local ty a, de afaka ataon'ny maire local, mais zay a tsy maintsy mijery hoe valy ve ito demande ito. Ty demandenao ty a national, ty demandenao ty a mila avoavo lenta kokoa. Ianao ve raha te hiditra anaty atoko politika, sa hoe ianao ve afaka manao ny atoko politika anao, sa ianao ve hiaraka aminay sans étiquette a, ça dépend, azonareo. Mais en tout cas, ny olona zay nanomboka ny ady tamin'ny voalohany, j'espère qu'il y aura notre nom dans le gouvernement, c'est tout. Ensuite, etsy le olona le tsy hitanay, le antitra velona be reny hoe tsy hitanay niady niaraka taminay tery amin'ny ana tery nanao manifestation sa tery an-dalambe tery. Tadidio koa ty fa tsy niady ny Gen Z a tsy ady local hoe tao Antananarivo fotsiny a, fa eran'ny Madagasikara sy eran-tany. Dikan'izany a Gen Z eran-tany a no niarany ady a tamin'ny Gen Z malagasy, sady mbola nanampy namatsy ara-bola ny diaspora ary namatsy ara-bola be mihitsiny, tsy hoe à base de anina fa milliers d'euros. Ny eritreretinareo hoe rehefa manao donation reny zany a, surtout raha ohatra hoe ankizy no name an'le vola, de tadidio zay fa ngambany a ny sakafo hoany mandritry ny tapa-bolana no nomeny anareo. Tsy le isan'ny be de be ny jerena fa le vola nomeny anareo, tena hoe ny herim-porony rehetrarehetra misy an'izany hoe ankizy zany no manome vola. Za de gaga mihitsy hoe ah, nefa ny zareo ara tsy manam-bola hohanina, étudiant zany a tsy manam-bola hohanina zany, nefa zay no nataon-drareo nanao sacrifice an'izay. Samy nanao sacrifice ny daholo zany, fa ny olona nanao combat hatramin'ny voalohany a, j'espère que ce sera dans ce gouvernement et j'espère koa hoe olona madio a, olona raha ohatra hoe naloto izy a, de olona mavita manao mea culpa, de manondro ny tenany hoe ty za fa hiasa ho an'ny Madagasikara. Ny zavatra hitako amin'ity PM ty a de zavatra superflu tanareo raha ohatra n'le andry manao hoanina poudre de perlimpinpin, ohatra zao misy famille any amin'ny sud de Madagascar, de mody manome mangahazo kely ho an'ny vahoaka. Zay ny hitako amin'ity ministra ty a. Tsy hitako le dossier, aiza le dossier nareo any arany asa tamin'ireny? Aiza le dossier? Apetrao ao. Si tu sers vraiment le peuple, il faut nous montrer le dossier directement. Raha ohatra hoe olona tena hoe miserviran'ny vahoaka malagasy a, de fantatrinareo tsara fa ao anatin'ny Madaray izy, ao anatin'ny BNI izy, dako mahafantatra ny transaction ny action rehetrarehetra izy. Ao anatin'ny zavatra rehetrarehetra ohatr'izany izy a, dikan'izany manana dossier izy. Za mantsy manana dossier ohatr'izay koa amin'ny momba ny BNI. Je sais pas quantitativement, mais ngeza be angamba rehefa tena hoe avoakako, imprimeko. Manana ny dossier amin'ny BNI izy, resaka dividende rehetrarehetra ireny. Ianao mpiasa amin'ny BNI, dividende tsy niversena tamin'ny olona, tamin'ny ana, tamin'ny rehefa ohatra zao hoe compte-na, surtout compte-na malagasy be dia be qui était actionnaire na ohatra zany, tsy niversena depuis les années 60, hein. Donc zay manana reny dossier reny ianao, fa maninona ny tsy avoakanao? Zay ma miandry a, zay zao mieritreritra mihitsy hoe ianao mihitsy ny andeha hamoaka anazy. Maninona ny tsy mivoaka ao anatin'ireny ny Boeing 777 ao anatiny ao le Mamy Ravatomanga? Malazalaza koa ny sisiokany jesaka hoe toto fantatranao tsara mihitsy ny dossier io, fa maninona ny tsy avoakanao? Il ne faut pas dire que ce n'est qu'une mauvaise personne, c'est nous. C'est pas, je suis en train de dire, je suis en train de lui demander de montrer des actes, hein. Donc, je suis pas en train de confirmer que c'est une mauvaise personne. Je sais très bien qu'il est allié à quelqu'un qui s'allie à des gens sales. Crois-moi qu'il a été éclaboussé aussi. Et le Andry Rajoelina, c'est un sanguinaire, un génocidaire. Donc, par conséquent, comme ce sont des gens avec qui il a des liens, à 70%, il doit être déjà éclaboussé. Hein? Il a déjà les mains dans le cambouis, les mains dans le cambouis. Tout simplement. Salut, salut. Mampime ao anatin'ny tantara ity de ireo solombavambahoaka tsy nidina akory tena reny tsy nidina akory tena ankanja reny ve, reny ndray ve no mbola manome ny anarana? Zay ne ny tena mampime, reny ve no manome ny anarana? Maninona raha tsy nihaino anay a, zay olona niady a, fantatrinay hoe isan'ny olona madio de isan'ny olona tsy madio. Fantatrinay zao hoe Francine niady foana ho an'ny tanindrazana zao iny, tena hoe niady, tena hoe niady, tena hoe tsy manaiky rehefa ohatra zao hoe misy afera maramara sy maimbomaimbo. Maninona tsy olona ohatry reny, fa maninona no olona efa ao anatin'le système maloto be no mody hoe proposer ny député sy ny tariny? Ça pue, ça pue. 16 ans ny TIM sy ny frongony sy nanongana de nanohana an'ireo izy ireo no mametraka pe tsy. Je vais te dire, misy ny ambe amin'ny mampara aloha le fidèle, misy ny ambe amin'ny drika lalalatina le fidèle. Il y a anguille sous roche sur ce mec là, satria zay ny tenenin'ny député hoe nasaina nanasy ny taratasy fotsy. Ça fait ça, ce sont des vrais bleus. Comment peux-tu signer un papier blanc? Comment? T'es un mouton? Tena hoe mouton ve tenisany a, tsy misaina ve? Fa nisaina tamin'inona, tamin'ny votsa, tamin'inona? Ça, c'est la première chose. Ça à croire. J'étais très jeune quand je suis rentrée dans la politique. Mais zahako nasaina nanasy ny tena nanontaniako mihitsy le olona fa maninona zany mana misy ny taratasy fotsifotsy ao nga, olona dala za sa tsisy atidoha? Zay ma mahalala be de be, mahalala be de be Cynthia. Aleo tonga aloha ny ministre de avoaka reo koa. Mila miala le PM ka tsika tsy afaka. Je vais te dire, hein, il n'y aura pas de relation et de confiance avec ce PM-là. Moi, je le connais pas, par exemple. Misy a Gen Z koa hiditra ao anatin'io gouvernement io ka nana relation de confiance miaraka amin'io bandy io ve? Io bandy efa ny zavatra hita tsy nanao action ngeza be akoriny a, fa mody le mandat d'arrêt fotsiny mody natao de zay de samy lalo taba, hein, samy fa manotranotra eo. Là, il faut pas, hein. Ah, c'est pas avec nous que je vais vous dire, c'est pas avec nous qu'il faut faire ça. Nous, dès que tu vois, on comprend déjà quelle est la situation. Il a déjà tous les si les photos sont sorties, si les ny asany ao anatin'ny Sodiat rehetrarehetra, donc il doit avoir tous les dossiers Sodiat. Pourquoi on n'a pas les dossiers SODAT? Pourquoi on n'a pas les dossiers BNI? Pourquoi on n'a pas les dossiers efa nteneniko teo hoe BNI de zao zao zao, fa maninona tsy napetraka any teo? Raha ohatra izy tena hoe manaja Madagasikara sy manaraka ny fomba malagasy, de zay ny zavatra natao voalohany indrindra hoe zango atondroka anareo fa reto daholo ny dossier. Inona moa zavatra angatahantsika io voalohany indrindra? Tsy ny dossier zay nefa nitakintsika vo niala fotsiny le Andry Rajoelina, na entre ny pendant le ana le Andry Rajoelina na même avant, fa io ny tena martelena hoe meo daholo le dossier rehetra momba le Ravatomanga dans n'importe quelle situation. Napetrany ve le dossier io zao? Eo miteny hoe ah, mais en fait misy conflit d'intérêt sy ny tariny. T'es déjà en conflit d'intérêt. Tout ce que tu étais là, c'est un conflit d'intérêt. Tu représentes même le conflit d'intérêt, mais à un moment donné, tu vas faire une prise illégale d'intérêt. Quand il y a trop de conflits d'intérêt comme ça, on se dégage du gouvernement. La guerre n'est pas terminée, hein. Et la Gen Z, organisez-vous. Satria ils vont vouloir vous prendre de nareo tsy afaka miteny mihitsy hoe ah, zay efa nanao an'izao fa zao. Non, il faut être organisé. Mila s'organiser. Il faut être discipliné. Fa ny adinareo raha tianareo tsy ho very de il faut être discipliné, organisé et proposer des solutions et demander des doléances, parce que vous, vous n'avez pas encore les solutions. Mais vous mettez vos doléances de mametraka olona hoe tia ny représentant anay io hoento miaraka aminareo any, omeo toerana amin'ny avo indrindra, afaka mame any mamaly an'izay. Il faut accompagner ces jeunes là. Za koa tamin'izay niditra politika, olona lehibe daholo ny, j'avais des mentors en politique, j'avais le conseiller régional, j'avais un ancien ministre de l'Intérieur, j'avais le conseiller départemental. Tsy raha tanareo hoe olona ngeza be ohatrany no chapeauté anahy, fa tsy nalefalefa ohatr'izao fotsiny aho hoe ino. Nefa za koa am'izany aho, j'étais conseiller municipal. Eritreretinareo am'izany ny olona ary amin'ny farany ambony ary michapeauté anahy, miexplique anahy hoe zao ty, zao ty, zao ty, zao ty. Et j'ai passé ma vie pendant 3 ans à fermer ma bouche. C'est-à-dire tsy mivoaka mihitsy ny vavako io, tsy miteny mihitsy, nefa mandeha réunion de mihaino, manao zavatra de mihaino, maka noty, maka noty, maka noty. Pendant 3 ans, j'ai fait ça, maka noty. Et j'apprends. Même on me lançait en pâturage parce que aza eritreretina hoe zavatra mora io mitondra tanindrazana io sy mitondra tany io. Quand tu fais de l'acte communautaire, c'est quelque chose de très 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 difficile. Satria ny olona rehetrarehetra iresaka aminao olona tezitra, ary ianao fantany hoe ianao paye amin'ny impôt-ny. De ianao zany, izy zany no tomponao, raha izy zany no patron anao, de mila mahay manetry tena fa tsy mizese. Ny ano zany no de gaga be mihitsy am'le le ministre alohany aty manaonao ohatr'izay ihany, fa rehefa tena verina any ambavany any zany hoe mbola mandony karama tena fa mipetra tsara e. Quand tu connais la loi, tu connais les choses, et bah c'est ça. Mbola ny vahoaka no mandony karama amin'ny ministre, mbola ny vahoaka mandony karama an'ireo député ireo, mbola ny vahoaka mandony karama an'ireo maire ireo, mbola ny impôt amin'ny vahoaka mampiodina an'ny reny mairie reny, eny dotation de l'État. Donc, c'est des choses qu'il faut mila ana de zay mahatonga le olona miditra amina parti politique, satria la plupart des gens qui sont dans les partis politiques misy mentor. Ça quoi, j'ai eu de la chance, même si j'étais indépendante, nisy mentor en politique. Voilà. Je sors du contexte, hein, satria mbola tanora ary tsy tokony ho vola ho inona moa tokony hoe ambanibanina ny esprit an'ny tanora koa. Ka ny olona lava be loatra ny tentaculany. Efa tsy mila voavidim-bola e. Zay fotsiny. Mila olona tsy voavidim-bola eo amin'io fitondrana io. De jereo hoe background-n'le olona hoe efa voavidim-bola ve ty olo ty sa tsy. Tu sais, quand tu fais de la politique, tonga de fantatra ny olona voavidim-bola, tonga de ça se voit directement, miova daholo io fiainana io. Raha tsy hoe efa mpanan-karena ianao a, de tsy miova firy ny fiainanao, fa miovaova daholo ny fiainana io. Rehefa izy zay no manao aferafera, voilà. Resaka volamena, manararoatra ny be le voalavo izao, de miakatra be ny vidiny. Aza midy tsony ny volamena anareo a, fa tazomy lohany, satria io mbola hiakatra, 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 hiakatra ny vidin'io volamena io a, tazomy. De teneniko anareo koa, ça aussi c'est très important, hoe misy volamena mijanona ao amin'ny tanitsika. Misy miteny hoe ah, tsy maintsy. Non, on ne vend pas notre or. Mame alanjan'ny sandam-bola malagasy iny, c'est du finance. Mijaly ny mpanefy tsotra askip koa, tsy misy volamena tsony koa amin'ny banque centrale. Ny olona amin'ny banque centrale ao koa de mila atao audit. Tsy haiko hoe ana, fa amin'io institution io mihitsy ny tena mila atao audit, fa ao koa ahitanareo zavatra hafahafa ohatran'izao hoe le affaire 977 iny a. Raha za nareo a, de manasoriko premier ministre io. Tena nyteneniko anareo fa tena nasoriko premier ministre io, fa jereo tsara ke la narapotomanga falifaly be, satria mahafantatra hoe ny olona namany any ny tonga eo ambony pouvoir, de mahafaka manao zay tiany atao kala vendratay e. Namany any ny ambony pouvoir, de afaka mandeha mangalatra ary amin'ny avoloha ary. De ny zavatra hitako hoe ola malalaka be sany izy mandeha mangalatra ao, te hisy atay amina kindindreny ty, nefa ano ny kindindreny ty. Ny lelenamboraza ty tena ambo tsisy ilana pory azy le taiko ty eo. Ola manne manompo rehefa tsisy ilana pory azy, efa manne many mbola manaiky mapayena 500 ariary any anaovana an'ity société avanga mbola tsy mikombona ihany. Kindindreny ny tena. Moi je vous dis, hein. Alors, ça va être banni, ça va être dégagé de tous les streams et de tous les directs. Et ça va être dégagé de quoi aussi? Donc les gens comme ça là, olona efa mampidika izy ny tanindrazana, mbola arahana ihany. Ny zavatra hitantsika koa, de nametraka pion daholo ny zao rehetrarehetra zao a. Efa nahazo ny placenao ianao raha sy teny a, de mipetraha tsara. Zay fotsiny. Il n'y a pas de réponse, je vous dis, hein. Il n'y a pas de réponse pour ces propositions-là. Il sait très bien, c'est un de ses copains. Olona efa niaraka tamin'le Ravatomanga, na le raha sy teny a, na iny PM iny. De ny zavatra hita hoe voavidim-bola daholo izy mianakavy. Tsisy iny tia tay amin'ny namany a. Ohatry ny mahagaga hatramin'ny niaraka ilay colonel koa, satria tokony efa olona avy ampitolona no nalefa teo, ary tonga de nofafana. Tena hitako mihitsy ny fafana mihitsy e. Tsy haiko hoe maninona raha cherche zao no napetraka teo, na olona hafa ohatr'izay. Zao na ohatra hoe Francine. Raha ohatra hoe tena ana, de maninona koa efa olona efa natsona, de rehefa hatreo indray de hoe aha, ty PM ty no apetaka. Iza no nanaiky? Iza no niforcé nanao forcing nandritry ny firifiry andro an'le président? Satria il faut aussi regarder ça et vous verrez, ce seront les mêmes têtes et les mêmes noms qui sont cités. Ces noms-là ont été cités 50 millions de fois. Madison Bele, zao no alehany rehefa tsy mangarahara, kobikobina fotsiny, zay mihitsiny. Ianao zay le tena ny alika vavy tsy mianina kala kindindreny ty a, tena no alika vavy ny laviny leleko. Azony kala maman'ny kindindreny ty zay. Ha? Kala Gio ty. Tena izy mihitsy ny alika vavy ki mamany herin'ila, ki mamaniny izy. Donc ty Assemblée nationale ty mihitsy ny a, any tena fositra vao vita ny investiture zay mihitsiny. Ka io Assemblée nationale io zany, le député zany, le olona vendrana be reny, de nanaiky nanao signé ana zany. Ny député ty moa nanao signé feuille blanche. OMG, comment tu peux faire ça? Et même pas dans la transparence zany, raha tonga de zavatra mangarahara be même be ohatry zany. Et comment Marc Ravalomanana n'a pas pris des sanctions directement vers ces deux personnes-là pour que ce soit symbolique? Si zay no ny zavatra tokony ataony Marc Ravalomanana voalohany, ça dégage les fidèles sy kala hianatra de ne plus faire partie du parti politique ny zareo. Moi, j'aurais été radical comme ça, j'aurais été radical comme ça. Reny a tsy avela miditra ao anatin'ny pouvoir, de reny koa efa hita hoe misy problème ohatrany. Je sais que je crois que les magistrats hono ohatrohatr'izay le antitra, ça dégage aussi de la magistrature directe. Dès qu'il y a des soupçons comme ça là, surtout sur des affaires internes comme ça, et mila il faut, hein, faut nettoyer. Maninona raha ampidirina de zay mihitsy ny tokony ho ministre, ministre de la justice i Fanirisoa e. C'est son rôle zay ny adiny hatramin'izay, c'est sa lance de sa fer de lance et tout. Donc hein, tokony hoe ministre de la justice Fanirisoa, y a pas à tergiverser. Izy no niady voalohany indrindra teo, ary ny olona niady tsy maintsy manana priorité. Maro be ny olona ka io ny but, en tout cas mon but quand je serai au pouvoir, et j'espère que je ferai partie de l'équipe, c'est de faire mangarahara daholo a ny problème rehetrarehetra ao Madagasikara rehetrarehetra, manana jerena daholo ny zavatra ratsy rehetrarehetra en toute transparence, et que c'est comme ça que tu peux améliorer. Jereo tsara fa rehefa miova amin'ny présidence de tonga de fana daholo, efa fana daholo ny dossier zao rehetrarehetra zao hoe envoyez-moi une ordre de mission là pour que je descende là-bas. 2 ans fotsiny no mba niangavianay anao mandama mba miavy ato, ataovy dedio Madagasikara tompoko, zay nefa butinay. Et si raha ohatra hoe tena hoe mila équipe, moi j'étais une équipe de gens compétentes, hein. Za manana namana médecin afaka alefa ao anatin'ny ministère de la santé, manana namana za. Nous on a réfléchi, ça fait longtemps qu'on réfléchit à ce pays. Et on sait qu'il y a de la compétence derrière aussi. Satria raha zany tsy nianatra. Na niezaka be tamin'ny fiasany sy ny ana mba hiakarana grady. Tsy azoko ny le olona samy miteny hoe aleo hiasa, aleo. Za aloha de tena ndria fa io raha ohatra hoe tena hoe olona te hiasa miaraka amin'ny Malagasy a, de ny dossier rehetrarehetra tao amin'ny BNI tao a, fantatra hoe banky nandetika ny firenena malagasy ny tonga de natolonay ito ary ny anina. Tsy misy conflit d'intérêt any, de hoe misy prise illégale d'intérêt, de ito ary ny dossier ananako tamin'ity, ito zao, ito zao, fa maninona ny tsisy. En fait a, izy a efa miasa amina partie ina reny tiako tenena hoe efa miasa amina partie prenante izy, na ny fomba na ny olona miara-miasa aminy ary efa anatina conflit d'intérêt. C'est à un moment donné, il va faire de la prise illégale d'intérêt. C'est tout simplement ça. À un moment donné, ça va basculer, ça va basculer très rapidement. Izy ao anatin'ny société Sodiat. Il est administrateur dans la société Sodiat, le mec. Et tu penses vraiment qu'il va de hoe ah, il y a prise illégale d'intérêt, fa za tsy afaka miditra amin'ity dossier ty, za tsy afaka miditra amin'ity dossier ty, za tsy afaka miditra amin'ity dossier, ah, ty dossier ty tsy afaka idirako, za tsy miasa tao, za mantsy administrateur an'ity fa tsy azo idirako ty. Tu sers le peuple ou tu sers ton entreprise? Parce que ben, ici là, le peuple a besoin de ces dossiers-là. Ny vahoaka mila an'le dossier any Sodiat sy ny Madatrel sy ny Axian sy ny rehetrarehetra, fa aiza le izy? Maninona tsy hitanay tsy mipetraka, tsy hitanay napetraka anareo tao ambony latabatra? Hatramin'ny filina hafahafa mandeha eo izy na ny langage-n'le fidèle sy ny hanitra, asa tena lasa niova be mihitsy ny Baba sy Clémence, asa lasa nangina ho azy miteny ihany Baba, fa i Clémence aloha de efa tsy efa tamin'ny voalohany efa tsy hitako hoe niteny. Amina efa tsy hitako hoe niteny. Donc nisy ny teny hoe quand j'ai tapé sur les doigts de Clémence parce que tiana ilikiliko ohatr'zao raha Fanirisoa, j'ai dit: eh, c'est pas le moment de misarabasana, et c'était pas le moment de misarabasana koa maintenant là. Tena tsy mamely de hono hoa raha mahazo place ho ministre justice Fanirisoa, de inona no ataonareo? Parce que je vois qu'elle aura et on fera, il y aura l'audit national là. Tokony hoe ce sera une administration hoe manao an'izay audit zay a, de il faut que ce soit en mode appel d'offre, pas de gré à gré. Tsy ny société an'le iza ny anarany ty no andeha hiditra hoe mbola misy izy mantsy manana société d'audit iza io PM nareo hoe tsy mahita hoe Mamy Ravatomanga en puissance le izy manana société d'audit, de izy zao ny atao hoe andeha hanao audit ny société ako no andeha ampiasana. Eritreretinareo hoe il y a déjà favoritisme et prise illégale d'intérêt raha ohatra ny société any miditra ao. De ahoana nanaovana le izy? Tu vas faire un appel d'offre là tout de suite, et quelles sont les grandes lignes? Ina daholo ny ao anatiny ao? Ina daholo ny zavatra tedavina auditenao? Quelle est la lettre de cadrage? Je me pose, hein, la question, hein, azonareo. Voalaza ny olona manao double nationalité hony tsy ampidirina izy mana double nationalité. Moi aussi, j'ai une double nationalité. Par contre, contrairement à les isany ty le Rajoelina, moi, c'est parce que je suis métisse, hein. Donc comme je suis métisse, mes parents ont la nationalité, moi, j'ai la double nationalité. Voilà, c'est tout. Mety karamany en tant que PM par filiation, je mets bien par filiation, c'est-à-dire que j'ai la double. C'est vrai, tu es faire nationalité, quoi, j'ai la double nationalité. Il faut aussi regarder aussi la motivation et la ferveur pour la patrie. Est-ce que c'est une personne qui va faire refonder la patrie comme il faut et qui a déjà des discours contre les néocolonialistes? Parce que moi, je suis une panafricaniste. Donc, j'ai un discours contre les néocolonialistes. Et normalement, il faut couper le cordon ombilical avec la France. C'est pour ça qu'il faut, normalement, ça doit être une politique nationaliste en Madagascar. Il faut se recentrer sur soi. Ni qui sont déjà prêts. Je dis, vous, on va souffrir peut-être dans les deux premières années pour reconstruire le pays, mais il faut être prêt. Il faut être prêt à se donner pour la patrie. Il faut être prêt. Mahatonga ny Cynthia sy ny tanora samy teny ane zareo any andafy any tsisy atahorana, fa raha eto aza mitenitena zany ndry, fa zay fotsiny manana le hoe liberté d'expression, fa raha zay fotsiny hoe on a le droit de parler zay a, afaka miteny anareo a. C'est pas que vous avez pas le droit de parler, vous vous êtes tous autocensurés, c'est différent. Raha ohatra olona anankiray no niteny a, raha hoe misy olona 100 na 200 no niteny, de tsy afaka nanao ininona mihitsy le Andry Rajoelina, mais ny gasy rehetrarehetra nanao autocensure. Fa raha nareo nahita na le dossier an'le premier ministre iny, tsy zay mihitsy ny nandefa an'iny e, fa tonga iny de mivoaka eraky ny réseaux sociaux en 5 minutes fotsiny le premier ministre ny nommé a, 5 minutes mivoaka daholo le dossier. Donc a, na nareo na za afaka miteny, ary Michael tsy nandraranareo mihitsy ny hoe tsy teny nareo mbola matahotra an'le ancien système. Fa raha ohatra kosa hoe le i président Michael tsy nandraranareo mihitsy ny hoe tsy teny, hoe asa miteny tsony. À aucun moment misy manao manifestation amy 13 mai misy olona ny rarano ve. C'est le moment d'élever la voix, c'est le moment de parler, c'est le moment de manondro ny zavatra rehetrarehetra mba tsy hidiran'ny loup dans la bergerie. Fa aza miteny hoe nareo rery ny afaka miteny a, fa ny olona be dia be nefa miteny any Madagasikara, jerenareo tsara fa be dia na eto amin'ny pasika eto raha rehefa mbola misy miteny hoe za tsy avelan'ny télé miditra fa mila mandoa caution 1 million ony za vao afaka miteny. Jusque maninona ianao raha manao vidéo de alefaso ny vidéo anao, de alefaso eto amin'ny pasiko eto, de inona daholo ny zavatra tianao tenenina, fa na vidéo 10 minutes maximum ao, fa ny olona mieno a. Ny patience ny olona une minute. Voilà. Il faut trouver des solutions quand on n'a pas les moyens, quand on n'a pas ci, quand on n'a pas ça, on a toujours le moyen de parler. De plus, tadidio tsara fa za koa na de fasan'le le andry note hoe tsy maintsy tamin'ny voalohany aloha ny extradena hoe aty andafy zany de extradena zany zay Ambandry Fanirisoa ao anatiny eo ny anarako Dame Cynthia Randriambololona za iny tanao Dame Fanirisoa Ernaivo Fanirisoa iny pactole angamba ny tao koa raha tsy diso a de Fleury Rakotomalala. De rehefa avy eo de nandefa amin'ny anankiray hoe afaka kidnapena. Sa hoe zany any tia nitenena amin'ireny hoe zay manambola be fa na ny kidnaper tenisany ary afaka ataonay. On est pas, on est tout autant moins en sécurité que vous. Ny asako a, baba aloha ny asany manatony olo ohatray koa fa ny asako koa ohatr'izay. Ma première mairie où j'étais là, ils ont appelé le ministère des Affaires étrangères miantso pory isan'andro pory. Fa nalaiko ny telefona de nataoko ny any amany de le maty iny moa zay za moa za tsy miraharaha mihitsiny. Ny zareo miantso anay isan'andro pory amin'ny fiasako ao. Est-ce que c'est normal? Any amin'ny fiasako zany ny tiany tonga de potehana. Mais est-ce que ça m'a arrêté? Za manan-janaka kely a, est-ce que ça m'a arrêté pour le combat? Samy manana ny aniny, peut-être que c'est pas ta guerre, mais ne te trouve pas d'excuses, certainement pas, ne trouve pas d'excuses. Nareo afaka miteny any, nareo koa afaka miteny ny zavatra rehetrarehetra, ny olona journaliste any Madagasikara na nahazoana ny information rehetrarehetra anaovana an'ireny inondation sur les réseaux sociaux ireny. Donc aza miteny mihitsy hoe tsy afaka miteny. Surtout am'izao a amin'ny fitondran'ny Michael zay manome ny liberté d'expression de teneny hoe io olo io ohatr'izao, io olo io ohatr'izao, io olo ohatr'izao. Raha ohatra izy monsieur migeste hoe zako za ministre fa ataoko mihinana tsy fihinana, il y a plus ça. Il faut qu'il y ait plus ça là. Hoe sasa ministre de sasa andeha anambanimbany vahoaka. Il faut qu'il y a plus ça. Mila règle de conduite ministre. Même moi raha ohatra za ministre eo de hoe ianao tsy mahazo miteny ratsy tony de je vais plus dire des gros mots. Je vais suivre la règle de conduite. Ianao tsy mahazo manambanimbany ny vahoaka. Io raha. Ianao tsy mahazo manabotiboty manalikalika amin'ny mpiara-miasa aminao hoe le tondrombelona ty na ohatra zany. Io raha. Assemblée raha vahina. Ataovy daholo ny maso ry Gen Z a. Manana olona mahavita azy, manam-pahendrena, fahaizana ary fahasahiana olona tia tanindrazana. Leo izy madame Cynthia. Tsika tsy hianina fa zay. Efa noteneniko anareo hoe rehefa nareo tsy mahita olona hoe hitondra anareo a. De je vais me placer ampanetretena. J'ai de l'expérience en politique. Après, si il y a quelqu'un hoe tena hoe ito ny tianay a, ito an'izao zao zao a, je vais me placer, je vais vous coordonner déjà. Je vais vous donner les codes. Hoe ohatra zao rehefa manao politika, ohatra zao ny atao, ohatra zao ny atao, ohatra zao rehefa mianatra an'izao, ohatra zao rehefa anina. Misy karazana anina hoe mpanao politika de proximité de misy karazana hoe any lavidavitra be any ny ministère. Fa ny politika de resaka qui va régir de la ta vie quotidienne. Ny zavatra rehetrarehetra na ny rano amin'ny robinet na inona de resaka politika daholo zany. C'est pas quelque chose de anina. Mais apprendre sur le terrain, c'est beaucoup plus ludique et beaucoup plus sympa. Aloha ny hitako hoe j'ai adoré la politique, j'adore la politique parce que c'est quelque chose qui m'éveille. Mila esorina daholo ireo député sy ireo sénateur ireo satria vola ihany no zay mihitsiny. Tsy mahazo miteny ratsy tony ndry. De tsy miteny ratsy tony ki za. Za re taloha tsy miteny ratsy e. Nanaovako buzz fotsiny e le teny ratsy reny e. C'est vrai que je dis de miteny ratsy en famille et tout. En plus j'aime bien manao hoanina. Mais en plus c'est pour rigoler quand je fais de base. Fa tsy hoe za le tezitra be na ohatra zany rehefa tamin'ny le Andry Rajoelina aloha no tena nampiteny ratsy ihany e. Tena nampiteny ratsy ihany le Andry Rajoelina ny zavatra nataony tena manirikiry. Fa raha ohatra za ko tena hoe tsy nikasa miteny ratsy tony de tsy hiteny ratsy tony a. C'est parce que c'est de l'ordre d'en haut, bah écoute, je vais suivre les règles. Mais il faut Un acte de moralité, je ne serai pas corrompu, tu signes ça. Et s'il y a ça et tout, et si t'as des soupçons, etc., ben, tu dégages. C'est la base. Zao ny teny tantinana hoe anao tiany sy tsa ianao zatra nanao politika tany andafiny, neny andafiny, ka mangarahara daholo ny zavatra rehetrarehetra, fa Madagasikara eny ka tena hoe mbola chantier be. Et moi, j'adore les défis. C'est un défi que je prendrai avec plaisir et humblement, tu vois. Fa mila mipolitiser nareo jeune zy zany, zay ny tena hoe manao parti politique a, de manao fa na rehefa nareo tsy te hanao parti politique nefa te manana ambition politique, midira any amin'ny TIM, midira any amin'ny HVM. Na zay tsy mpiteny ratsy ara hoa lasa niteny tena marina zany, ka tena eritreretindry ve hoe ndry mahita olo isan'andro de maty a, de maty a, de ndry rehefa ana de hitandry ny taolana sisa, ils ont que les taolana sisa amin'ny tanany, tsisy e, taolana sisa ny amin'ny tanany, ndry hoe tsy malahelo amin'izany. Ho tanora ihany ny hotorana ihany président Mikael na farany raha diso malemy loatra eo. Il faut qu'il prenne de la fermeté. Mais ça, en fait, après ça quoi, j'ai travaillé avec un élu hoe tena hoe tsotra, tsara fanahy be, tena mahafinaritra be a, de zany olona zany a tsy mba ferme mihitsiny, fa ny zavatra ny nataony a, il a su s'entourer de gens très fermes. Azonareo ny tiako tenenina? Moi, je pense que ny président tsika olo-pivavahana, olona il est très humble, olona mieritreritra ihany a no hoan'ny tanindrazana, ary tena hita mihitsiny hoe mieritreritra ho an'ny tanindrazana izy. Fa ny olona mi-entourer anazy indray olona profiter an'le izy mpivavaka anazy. Moi là, je parle de le mpivavaka tena le hoe mpivavaka tsy manao ratsy a, satria mantsy misy mpivavaka manao ratsy be de be, fa ito mpivavaka tsy manao ratsy izy ito. Donc il faut des gens fermes autour de lui. Rehefa hoe non de non, oui de oui. Il faut des gens qui sont carrés, en fait, qui sont d'équerre. Moi, j'aime bien dire ce mot-là, qui sont d'équerre. Il faut des gens fermes autour de lui et pas obligé. Zany olona zany élu niara asa tamiko zany a, c'était un vice-président du conseil départemental, fa izy a tena hoe olona tena hoe tsotra be, tsotra be, tena tsotra be, tena hoe tsara fanahy be. Et ben, il est resté gentil jusqu'à maintenant, il est gentil, tu vois. De misy olona tena hoe ferme be. Moi, en tout cas, j'ai appris la politique avec une olona tena hoe tsara fanahy be a, de olona ferme be a. Un ministre de l'Intérieur tena hoe atahoran'ny olona rehetrarehetra. Donc j'ai appris à communiquer comme lui, à comprendre son fonctionnement, etc., en regardant et en apprenant en même temps, tu sais, en prenant des notes. Tsy miteny mihitsy raha mandritra ny 3 taona za mangina io vavaka io, fa mijery fotsiny za be teniteny ty a, fa io vavaka io mangina mianalyse a sy mijery. Et c'est comme ça que j'ai vu que misy a force tranquille de tian'ny vahoaka be a, de misy a force natahoran'ny vahoaka. Iovana tsy afaka miditra mihitsy hoe anelanelany zany ianao. De ty président tsika ty a tokony ho mamim-bahoaka. C'est pas le an, fa en tout cas, il est dans cette lignée là où tian'ny vahoaka pour sa douceur, tu vois. De mila olona zany izy a amin'ny entouré anazy a ferme amin'ny zavatra rehetrarehetra zay le hoe hoe tsy ana mihitsy, tsy miembotra mihitsy, tsy matahotra, miasa ho an'ny tanindrazana, pour la refondation de la patrie. Trop be iny a, fa aza zao lasa tezitra amin'ny filoha manangan mangamanga aty hatramin'ny mampy anydidriny ala. De zao koa mila tonga de mila mieritreritra haingankaingana rapresta. Je dis rapresta, monsieur le président Michael io a, raha ohatra hoe mbola misy mangarahara ohatra zao, de tadidio tsara fa le Andry Rajoelina, il est pas si loin que ça. Donc il faut faire super attention aussi sur ce côté là. Mila mandamindamina mihitsy ny tale fa je suis fatiguée. Alors là, je crois que j'ai dormi 4 heures à regarder tout ce qu'il faut regarder. J'ai des appels le matin, etc. Nefa za koa raha tsy président re olona izany. Ah, j'en peux plus. T'as l'air très fatigué. Merci beaucoup. Hein. Manome information anay eto foana. Dia asaivo miparitaka ity vidéo ity dia ataovy henon'ny Gen Z le izy a. Raha nareo no tsy tianareo hangalarin'ny olona ny adinareo a, dia manaova parti politique na midira amina parti politique. Ny doléance ataovy lavabe, ataovy be, ataovy daholo izay doléance anareo rehetra rehetra dia jerena est-ce que c'est national, est-ce que c'est local, est-ce que c'est an. Dia mila classena. Voilà. Dia tadidio fa ny Gen Z tsy ny ao Antananarivo fotsiny a, fa eran'i Madagasikara sy eran-tany. Donc il faut maintenant s'organiser. Ny antony ny combat-tsika hoe mety be le resaka faction hoe 4 à 5 personnes par forum iny a, na nampety an'iny satria tsika tao anatin'inona, satria tsika tao anatin'ny logiciel Predator, dia zay no nahatonga antsika tsaratsaraka be dia be ohatr'izay. Fa zao tsika tsy ao anatin'ny logiciel Predator tsony. Donc afaka mbola misy an'ireo orange russiana reo mamaritra antsika amin'ny resaka fil ao ambanin'ny rano fa zavatra hafa indray zay. Fa ny logiciel Predator tsy ampiasainy, tsisy mampiasa tsony a. Donc rehefa tsisy mampiasa dia organisez-vous, i président mihitsy miteny anareo hoe mahaiza mikambana amin'izay. Je vous dis, izy tsy afaka hoe tsy izy tsy niteny an'izay tamin'ny vava fa amin'ny fomba fotsiny, fombany avelany manao manifestation nareo. À partir du moment où olona mamela anareo manao manifestation, dia dikan'izay zay izy a olona pour la liberté d'expression. Et c'est maintenant qu'il faut libérer fa raha nareo mbola mangingina ny vavanareo mbola eo ana hoe andendendreny no zanak'ompina fa sao vonoin'ireto ana satria re to le premier ministre jerenareo tsara vo choisissena fotsiny premier ministre hoe io a de be dia be nanomboka nangina ny vavany, be dia be nano, be dia be nitetra hoe amoaka ny rehetrarehetra, be dia be ny mba manomboka mangina satria efa conditionné hoe rehefa ndry le Andry Rajoelina zany de mangina ny vava, tsy le Andry Rajoelina no mitondra ny tanintsika fa colonel Michael, monsieur le président colonel Michael. Donc avoao daholo ny dossier. De rehefa tsy revinareo le ministre fa manao ana de teneno hoe io ministre io nanao an'izao sy nanao an'izao. Tsy mampaninona mihitsiny. Tamin'ny Rajaonarimampianina afaka niteny, tamin'ny Ravalomanana afaka niteny fa maninona antsika koa ny tsy afaka hiteny amin'i Michael nefa olona tena faran'izay tsotra indrindra. C'est ça en fait qu'il faut penser. Il faut penser à garder la liberté d'expression. Ah ouais, je suis très fatiguée. Ny 2 taona tsy ampy hiasana fa natao hametrahana fanaovana azy. Zay mihitsy ka. En fait, ny 2 taona atao hanadiovana. Hitanareo hoe indrinareo rehefa manao trano dia inona no ataonareo voalohany indrindra? Feno fako be dia be zao ohatra zao amin'ny tranonareo dia inona no ataonareo voalohany indrindra? Nareo tsy hoe hanapirina fa fafanareo dia misy ny fako rehetrarehetra dia après tu vas faire le tri. Moi c'est ce que je fais en tout cas, comment je nettoie. Dia mila manao balai aloha tsika. Dia manala ny fako sy manala manokana ny fako sy tsy ny fako a, ny zavatra tsy ariana. Izay milatsaka amin'ny tany. Moi c'est comme ça en tout cas, je prends tout et je balaye tout, après je trie. Tout amin'ireny zanako ireny, mampime mihitsy. Donc voilà, et là on est à l'époque du nettoyage, hoe mila manadio amin'ny paysage politique amin'izay a. Mila élection mangarahara. Je vous dis, raha ohatra hoe misy élection dia fantatritsika tsara mihitsy hoe Ravalomanana no haresy eo. C'est certainement peut-être une bonne ou mauvaise chose. Fa raha ohatra hoe tena hoe zavatra mangarahara dia Ravalomanana no haresy eo. Satria maninona? Satria mbola mamim-bahoaka. Et ce sera le game. Mais peut-être dans 2 ans, il y aura une émergence de personnes qui est madio, de maname preuve koa hoe zay ne ka madio a, ny asa niaraka taminareo a, nadio foana ny zavatra nataonay a, ny butanay de zay. Nana matory sao de surmenage ao nambaroanina anay. Oui, je vais dormir. Zay zany ny mila mailo a be foana koa, satria tsy mbola lasa ny dénominators an'le rajojo. Take care, we have to take care, we have to be careful, on doit être très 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 prudent en tout cas, mba tsy ho maso ty. Tag-moi sur la vidéo, s'il te plaît. Je clique jamais sur le lien parce que Predator. Predator. Donc, zay no tsy hidiran'ny amin'io tantara mandeha io izao mihitsy. Moi, dès que j'ai vu un, dès que ana de misy olona be dia be a, nisy olona koa hitako hoe voavidim-bola, ohatra zao hoe nahazo, tsy haiko na nahazo 100 000 ariary na nahazo ohatrinona ariary tany a, voavidim-bola. Mampime be ingany, tena vraie perquisition reny no atao a. Je pense ça que la première chose que le CAPSAT doit faire, c'est faire des vraies perquisitions, des perquisitions dans toutes les maisons. Efa ndrareo zao efa nasorina tao amin-drareo daholo zao ny zavatra raha maloto rehetrarehetra dans les ministères. Regardez, bloquer tout le matériel informatique hein. Mila jerena ny disque dur, changer les disques durs, ny zavatra anina zany, mila manova an'le disque dur vaovao a, de alaina le ancien disque dur rehetrarehetra an'ireo anina rehetrarehetra ireo. Mila maka hainy fa reraka, surtout resaka politika tena mandreraka ny loha tena. Je te dis, j'ai mal à la tête à cause de ça. Courage daholo tsika rehetra, sady efa hita zao fa efa miasa aloha amin'ny firenena daholo ny tanora malagasy, fa zay mila mis'organiser tsika, mila mis'organiser tsika. Aleo azava fa ny tolona efa ny atra tamin'ny aina e, zay mihitsy ny betsaka ny maty e, zay tanora no niaritra lacrymogène sy ny tifitra teny an-kianja, dikany anay ny firenena. Bien évidemment, zay no ho avy, de mahaiza manao ina ny tiako tenenina, mahaiza manao atoko politika samy politika zany a. Raha ohatra hoe atomboka aminareo tanora mbola tsy voavidim-bola sy ny tariny, tonga de teneniko a, de simple be, ça va être quelque chose de simple, anao mpanao politika madio. Ny politika zany a, de base a, tsy zavatra maloto fa zavatra madio. Si tu fais tout dans la transparence, tsy zavatra maloto mihitsy ny politika. Ny hevitra no tokony alohan'ny hevitra ny mpanao politika arriviste zay mihitsy, nefa reo mpanao politika arriviste reo daholo. Io PM io zao de efa arriviste io. Hitanareo nitsangana nanao anina ve io? Hitanareo nanao manifestation ve io? Hitanareo nitsangana ve io? Io ara mbola nanao allégeance am'le Andry Rajoelina hein. Il a prêté allégeance à Andry Rajoelina et en même temps il a prêté obédience à la franc-maçonnerie. Tsy haiko nareo na, mais en tout cas, moi, la franc-maçonnerie, je sais que à ce qui paraît, c'est une bonne école à Skip hein. Mais raha zahako mpivavaka, asan'ny devoly ozy izy tantine anay zay zao no nahazo information hoe tsy nisy député na iray aza nanao signature nanolotra n'iny PPM iny, fa i Fidèle sy Anitra ary Siteny no karamaina eritra zany tenendry zany a, olona be dia be no nyteny anazy zany. De ny olona ny karamana azy a, name anako le anarana, ny olona koa name le anarana an'le olona. Salama Cynthia, ahoana ny fahitanao ny fanaovan-drafitra araka ny RC za aloha? Ny je vais te dire, lui, personnellement, ce mec là iny esaky ny présenté présidentiel, je sais pas, mais il m'inspire pas confiance. Mais vraiment pas, mais vraiment pas, mais vraiment pas, vraiment pas. Tena hoe tsy anana confiance mihitsiny a, satria on a vu de toutes ces bourdes déjà pendant les élections présidentielles reny a. Donc j'ai pas envie de dire des choses, mais en tout cas, c'est pas, je pense que ce n'est pas un vrai panafricaniste. On sait, on sait. Ny olona panafricaniste zany a, tena hoe ny conviction ny a, la patrie ou la mort déjà, de ny anova rafitra mihitsiny manohana ny Marc Ravalomanana toa ahy ve iany zany? Za tsy manohana ny Marc Ravalomanana, za tsy manohana Marc Ravalomanana, tsy manohana Siteny, tsy manohana atoko politika za, simple be, parce que ce seront mes adversaires politiques plus tard. Donc c'est très tsy anohana andrareo mihitsiny a. Samy miandry rafitra ny za koa tsy miandry ny laza koa, satria averiny eto foana ny anaran'iny bandy iny, nefa iny a bandy tsy mipoka ininona akoriny. Je répète ou pas? Za ko tsy nahita anazy niady, ohatra zao hoe Elia zao tany amin'ny Base Toliara iny, bandy iny tena hoe niady, hoe niady ho an'ny tahana, tena hitana hoe niady, tena hoe nalefa tary am-ponja tary nanao an'izao. Fa ito a, tanareo rehefa manao hoe mifigue mi-raisin izy, de efa tadidio zay. Moi, en tout cas, en politique, je les repère, ces gens-là. Ce sont des gens qui vont jamais rien faire et quand ils auront l'occasion de mettre dans la poche, ils vont mettre plein les fouilles. Ohatra ny Gasikara mifigue mi-raisin, afaka fidina ihany zany izy, c'est ça. Zay ny profil ny namantoa iny. Alors là, non merci, je te dis honnêtement. Raha ohatra hoe manao, aleoko indray raha mbola manohana vehivavy tsisy loko politika ohatra ndry Francine, na hoe manohana andry Fanerisoa, toy izay manohana ny mibandy iny, satria mibandy iny sady tsisy katalina pory a, nefa miteniteny hoe zao na le maire ny maire tsy atosika raha reny, efa soutenevan'ny olona manam-bola be, zay mahatonga anazy migeste be. Donc non merci. Tena hoe mamerina anay eto amin'ny page keto, atao message subliminal be mihitsy le hoe le laza, fa non merci. Tena tsy mila an'ireny reny a. Fantatra anay tsara mihitsy ny profil an'ireny. Raha ohatra reny mena vola, de tonga reny de manaborotsaka pataloha. Et quand je mets des réserves sur certaines personnes, croyez-moi, c'est parce que c'est mon œil politique aguerri qui me le dit. Fa tsy afaka miaraka very. Après, Tatabe Marc Ravalomanana efa antitra izy, est-ce qu'il peut pendant 5 ans? Est-ce qu'il ne devrait pas donner le flambeau soit à son fils, soit à des gens qui sont bons, tu vois? Zavatra tokony angatahana de bureau de collecte d'information Gen Z zay misy mitsangany en primature sa Iavoloha misy bureau andrareo efa manao an'izay, efa manana an'izay bureau de collecte zay izy. Fa reny c'est à double tranchant, ce genre de dispositif, na ampanginana an'le Gen Z fotsiny am'izay mangina de vita ny combat, na ampanginana an'le, fa zay aloha no but voalohany indrindra. Fa normalement ny Gen Z mihitsy no tokony manao atoko politika, de ça se détache de Iavoloha, fa manana ny birao an'ny politika manokana, afaka manao zavatra manokana sans surveillance an'iza. Ary mba ahoana i Rado? Je le connais pas. Manoratra du coup izy manohana. Moi, je vais te dire, moi, je pense que c'est légitime. Tanareo za ko mandeha hoe za mila place, c'est légitime que je prenne une place. C'est très légitime parce que je sais que j'ai fait un combat et je sais que j'ai été dans la déstabilisation de ceux, les Andry Rajoelina, du début jusqu'à la fin. Donc c'est légitime que j'ai un ministère, par exemple. Tu vois. Avant toutes ces politiciens et toutes ces politiciennes, avant toutes ces personnes là c'est très légitime que je prenne, c'est très légitime aussi pour Fanirisoa de maka toerana amin'ny justice. Légitime zany ka. Zavatra légitime raha ohatra le hoe tsy mino an'izany la presse de c'est légitime. C'est légitime qu'on ait un ministère. C'est légitime. Situation très compliquée no misy eto amin'ny fanjakana. Maire Mertsatosika qui franc-maçon. Moi je peux te, c'est pas étonnant parce que ny PDP mihitsy ny franc-maçon, PDP ny franc-maçon. Donc ny any tena nagagana le FFKM manome franc-maçon. J'ai pas compris pourquoi les FFKM donnent des francs-maçons. Aiza le ana surtout hoe olona protestant zany tsy asan'ny devoly ny fanaovany tantine anay an'ireny e. Asan'ny devoly ozy izy tantine anay zay. Za ve sa orgueilleux là? Non, il est pas du tout orgueilleux, il est loin de l'être. Rehefa nahazo toerana. Non, je pense qu'il est, tu sais, il doit s'adapter, hein. Dis-toi que du jour au lendemain, tu es président de la République. Tu dois t'adapter. Est-ce qu'il avait une préparation physique ou morale de ce côté-là? Moi, za ko olona niady ty zany a, efa manana préparation morale hoe ndray andro anay hitondra firenena. Efa dans ma tête. Mais est-ce que lui, il a pensé à ça? Tu vois? C'est le izy, hein, et il demande un temps d'adaptation. Mais pourtant, les affaires de l'État sont très rapides. Tsy mba ni perdre temps kely izy hihaino. Nihaino ny olona rehetrarehetra izy a, aza miteny an'izany ana fa nihaino ny olona rehetrarehetra mihitsy izy ka. Izy a tena nandray fotoana mihitsy hoe hihaino ny olona rehetrarehetra de tena mihaino izy. Eritreretinareo hoe ny olona rehetrarehetra zany mitaraina aminao. Moi je vous dis, hein, c'est tous les jours moi. Depuis anio ny olona rehetrarehetra mitaraina hoe Cynthia misy an'izao, Cynthia misy an'izao. J'envoie les choses les plus importantes à la haute sphère. Et tout ce qui peut être réglé localement, j'attends et je mettrai en temps et en heure. Voyez ou pas? Moi, j'aimerais bien qu'il te donne une place de temps si tu vas loin, tu vois là les choses. C'est l'expérience. Je pense pas que c'était quelque chose d'inné. Enfin, ils étaient expérience politique, c'est expérience professionnelle. Je pense que c'est ça qui m'a fait comprendre beaucoup de choses, surtout sur l'environnement politique, géopolitique, etc. C'est l'expérience. Et tu sais, il faut aimer l'histoire. Hein. Il faut aimer l'histoire. C'est une passion, c'est une grande passion chez moi. Ary colonel Patrick mba aiza tao am tao efa nahazo trano izy e. Est-ce que je peux répondre ça ou pas? Efa nahazo trano be izy e. Tsy ho hitanao tsony izy angina amizay ny vavany. Ahoana ki, ahoana ty hoe miteny gasikara hoe mila manendry filoham-pokontany de comme par hasard manakorotana tapoka daholo ny fokonolona. Zao aloha a, moi je pense que les élus de proximité qui ont été élus, c'est une chambre des députés, ils ont été très débiles hoe nandeha nanao sy ny feuille fotsifotsy. Ça, c'est une erreur professionnelle de leur part. Erreur professionnelle de leur part, satria c'est les mi-agir en mouton, mais pas agir en truc. Après, les fokontany, je pense pas qu'il faut. On n'est pas là pour refaire les élections et on est là pour les accompagner. On est là pour accompagner ces fokontany-là et par contre, raha ohatra misy lehibe amin'ny fokontany tsy manara-dalàna de on est là aussi pour être en tout cas, le président est là pour mettre tout ce qui est tout ça à l'ordre. Je veux dire, arrêtena, jerena iza daholo ny collabo, iza daholo inona daholo ny arena nangalarina sy ny tariny. Tokony hoe ny tany rehetrarehetra izay nangalarina rehetrarehetra aloha de tonga de bloquena. Izay nangalarin'ireo mpitondra ireo rehetrarehetra. Ohatra izao hoe nangalarin'ilay Andry Rajoelina ny famarotana an'ilay 89 lots an'Nosy ty rehetrarehetra bloquena daholo ireny. Ny Allée des Baobab bloquena. Raha ohatra izy mila mano hoe tsy maintsy remboursena, de teneny hoe le olona riny nanao anazy, de antanio anazy fa nareo hitako manana relation directe aminy. Voyez ou pas? Vous avez vu avec qui vous avez fait les transactions, on va parler avec ces gens-là. C'est pas à nous de rembourser les bourdes des gens. Rehefa ohatra mbola afaka miverina amin'ny vahoaka ny tany vahoaka, dia averina ny tany vahoaka. Nosy Sakatia miverina vahoaka, Nosy Irantsa miverina vahoaka. Nosy rehetrarehetra zay nikitikitihana tao any, Allée des Baobab miverina vahoaka. Mila concertation publique io a, tsy zavatra ataotao ohatrao fotsiny io fangalana harem-bahoaka io. Donc, ouais, ça fait partie du plan local d'urbanisme. Plan dia anjaranareo hoe efa nataonareo tao anaty plan local ve izy, hoe efa nasiana préemption ve izy sa tsy nasiana. À partir du moment où c'était pas préempté et pourtant on a imposé certaines choses, ça veut dire que misy procédures qui n'ont pas été respectées. Donc ohatr'izay, faut regarder chaque dossier, il faut zay aloha ny stopena voalohany indrindra io Nosy Sakatia io a, amin'ny zokibe Nini Donia sy ny zavatra rehetrarehetra amin'ny tompoko vavy zany Nini Donia. Zay izy mantsy no tena niady ho an'ireny nosy ireny hoe aza alaina ny tany olona, ny tany rehetrarehetra efa nangalarin'ny olona rehetrarehetra zay. Alexa, allume le salon. Donc voilà. Ah, tsy maintsy manao hohanina za. Ante. Ah, Madagasikara mahantra aloha marina e, mbola ho avy ny fa ny maraina ho. Tsika tsy mahantra zany fa tsika manankarena be, fa ny olona no mangalatra ny harenantsika lesy e. Eritreretin'ny lahy hoe 973 milliards no miala ao Madagasikara isan-taona. Ouais, ce sont les échanges commerciaux qu'on a avec Madagascar, échange an'inona? C'est 973 milliards any zareo. Fa tsy tsika mihitsy no manome vola anazy. Fa izy no mangalatra an'izay aretina izay ao amin'ny tanintsika. Zay fotsiny amin'ny vazaha fotsiny zay a, dia amin'ny amerikana tsy fantatra, dia amin'ny frantsay fotsiny zany teneniko anareo zany, amin'ny amerikana tsy fantatra, amin'ny japonais tsy fantatra, amin'ny sinoa tsy fantatra hoe ohatrinona ny alainy ao amin'ny tanintsika. Faut geler leurs comptes de tous ces voyous. Et bah, bien sûr qu'il faut geler les comptes de tous ces voyous. Bien évidemment. Donc nous, voilà ce que j'avais à dire aujourd'hui. Hein. Lavalava ihany resatsika. Teneniny Gen Z hoe mahaiza manao vondrona politika. C'est plus le moment hoe anina, fa tena hoe c'est le moment de se battre. Tsy mbola moment matory zao. Rehefa teneniko nareo afaka matory amizay, de matory. Allée des Baobab, io ONG Fanamby manana société hanala no ambadika an'io a, tamin'ny vacances teo efa nisy resabe mihitsy ihany any Morodava, de bloqué io. ONG, hitanareo le ONG reny organisation interne non gouvernementale reny, tena tay amina many a. Mila mitandrina. Mila mitandrina be amin'ireny, fa ireny moa de ame volanareo manampy anareo. Ny ankabeazany a, hisikotra amin'ny volanareo, hitanareo fotsiny affaire Dylan Thierry iny. Thierry sa Thierry ny anarany iny. Ahoana ireo karana mpanao volamena makany Dubaï ireo, tonga de bloquena daholo ny volamena alainy isan'andro eo e. Ireo nga manana marché. Rehefa ny volamena tsy maintsy mivoaka Madagasikara, fa maninona zareo afaka mamoaka. Efa hatramin'izay mihitsy ny volamena tsy maintsy mivoaka Madagasikara, fa maninona zareo no afaka mamoaka. Cobalt environ 30 000 $ la tonne. Environ 18 000 $ ny tonne tokony mba sevan'ny fanjakana fa tsy fanjakana ry Gustave. Za koa raha tsy mahay manoratra teny gasy mahay manoratra no toa ampiakarana ny PIB atsika. Non, on ne touche pas les terres. Fantatrinareo fa hoe misy hazo ao Madagasikara ao, Molécule ny hazo anankiray fotsiny, molécule, je parle que de la molécule amin'io hazo io a, ça coûte 10 000, ça coûte 10 000 euros molécule ampiasaina aminy. Fantatrinareo hoe zay mahatonga an'ireo fa reo Amerikana be dia be reo makany amin'ny tanitsika, akany molécule sy akany ny espèce endémique ao amin'ny tanitsika, satria ça rapporte déjà beaucoup d'argent. C'est pas la peine. Ny tsika manana pétrole, tsika manana volamena, tsika manana diamondra, tsika manana safira, tsika manana ana, de andeha kitikitika terre qui va polluer encore plus ve? Manontany a, est-ce que c'est logique? C'est pas logique. Donc on va pas toucher les terres rares parce que ça, c'est un désastre environnemental et il faut surtout pas toucher les terres rares. Zany rehefa tena hoe tsy afaka manao ininona antsika. Ny îles Éparses, tsika manana trillion de gaz, il faut récupérer nos îles Éparses. Sous les îles Éparses, il y a des trillions de gaz, donc il faut récupérer nos îles Éparses. Ça, c'est quand ils disent: ouais, il faut penser à votre pauvreté, déjà on dit: bah écoutez, justement, ce sont nos îles Éparses qu'il faut qu'on récupère. Il y a des gaz là qu'on peut récupérer tout simplement. Et ça va élargir aussi notre espace maritime. Et ça, on ne sera pas encerclé par la France. Donc les îles Éparses, raha ohatra hoe samy ana ihany, de îles Éparses nangala angatahana, de any amin'ny îles Éparses ianao miexploiter an'ny ina moa tiako tenena, les gaz. C'est des trillions de gaz qui sont sous ces îles. De ahoana zany? Tsy aleo hoe miexploiter an'le gaz tsy mikitikitika ny vahoaka, toy zay exploiter an'ny, toy zay hoe exploiter an'ny terre rare potika ny fiainan'ny firenena. Moi, mon choix, il est très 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 rapide et très vite, hein. Ny volamena tsy maintsy mivoaka Madagasikara, ny fanjakana mividy anazy au prix du marché. Tsy ny tsy karana ny tokony afaka miexploiter, tsy olona le étranger, fa tokony hoe Malagasy no miexploiter ny tany malagasy. C'est la base. Donc voilà. Bon, je vais vous laisser, hein. Très bonne journée daholo nareo a. Andeha hiverina hatory a. Bisous be daholo nareo.